mpifaliana mandrakariva ry ava-malala no iara-banantsika rehetra tratrin'izao takariva farany izay iarahantsiaka taminyity famelabelarana ara-tsoratra masina nandritra ny herinandro ity isaorantsika andriamanitra satria nanome ntsika ny fotoana rehetra izya nao nananatanteraka izany na deteoazany mety fatapahanjy iry tenatenatenan teny a d azosikanatao ihany ny nany iaofirahansika miydinika ny amin'ny soratra masina izao ko'adamaitra irery nyniahitra ary ankasitrany anao mbola manaraka tranya izaotakarivafaranynatskainiiasoraraaina o d ny amin'ny aradisa isika ahona hoy andriamanitra momba ny paradisa rehvavynandinika nreo loateny enina iynyayaiay oeaais <laughs> ay o di asaiko ampitiavany ianaoa mba anjohihatra amin'ny faranyity fiarahantsika idiie petraka tsika eopilatan'andriamanitra aloha ny ftonm ashyaizanyianadianyavki ny sotra ny dera ny voninahitr' andriamanitra ao diatolotray sy asandratray o anao reryany a ntantana anay ianao nandritra ny fiarahana midinika ny teninao nandritra nyherinandro teto amin'izaotoena zao tamn'nyty fndaaanatrk aaohay o ny amznyhayya'zao fotoana izao zaay de tonga amin'izao takariva faranyizao mangataka anao zay andriamanitraao mba hoeto anivonay indrindraindrindra mba homenao anay ny fanahy masina ka hitarika anay indray amin'ny fiarahna mandinika ny teninao mba ho azonay zay ambaranao aminay indray amin'ity takariva ity manatre ary izao fotoana izao fangatahnay amin'ny anaran'i jesosy kristy ilay tombo sy mpamonjy anay zany vavaka izany amen ataoko fa zava-dehibe aminao a ny mieritreritra nyizany atao hoe paradisa izany ny paradisa moa dia voam-bolana intelo myverina ihany ao amin'ny soratra masina ao amin'ny baiboly tamin'ny te te teniny jesosy a teo amin'ilay jiolahy teo amin'ny afijaliana lay inteneni ny hoe lazaiko ainao marina dia marina tokoa anio ionamiko any aparadisa ianao ary ny faharoa dia ny fanambarana ny apostoly paly ao amin'ny pistily zay nysoratany ary ny fahateloa dia any amin'ny fanabarana amin'ny faminanina zay nomena a'ny apostolya izany ka dia isik rehetra samyieritreritra n'zany ataohe paradisa izany ary zany miantny ampontsika n'andriamanitra izany miantny vavahantsika ka inona ary ny fanabaanaaton'adramantra ahoana ny lazain'adramantra momba ny paasa misy zavatrabe deabe lesahny fa areo zavatra tsy ho hitantsika any araka ny voalaza ao amin'ny bokyn'ny apokalipsi an no andeha ho tany saitsika eto amin'n'ity fiarahna mandinika ny tenin'andriamanitra ity voalohany ary dia tsy isy ranomasina any amin'n'io paradisa io tsy misy ranomasina araka ny volaza ao amin'ny apokalypsia toko faraka am'nrapol andinny voalohany iarahantsika mamaky zany ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany ary ny ranomasina de tsy misy itsony eny ry ava-mlalo tena ho fonahatreo zany ny elanelana satria ny ranomasina mako de mahatonga elanelana fa eto isika de asehon'adriamanitra fa ao amin'iolanitra vaovao sy tany vaovao eo dia ho fonahatreo ny eln'elna fa afaka iona amin'ny toerana anank'iray ny mpandova ny fiainana mandrak'zay tsy isy ranomasina intsony eny tsy zany hoe tsy hisy ntsony zany hoe andehanao vakansy ianao amo-aka morotsiraka ho any amoron-dranomasina tsy hisy tsony izzany tsara lavitra noho izany no nan ho manin'andriamanitra ho antsika rehetra ary la ijoroantsika moa zany raha miresaka ranomasina atao anatin'ny apokalypsy de miteny ale hoe ranomasina fitaratra izy ijoro eo ami'ny ranomasina fitaratra zany hoe tsy hoe ilay fitaratra no ranomasina fa mitovy endrika loko amin'ny ranomasina izany fitaratra izany asa ianao raha raha mahitany amindray n'lay lay fandarana manokana ami''ireo Uh, fahitalavitra samihafa ami'ilay ny karazana fandaarina samyhafa misy fifanonanana ireny a dia ohatrany misy uh, mamirapiratra uh, kristal eo ambany eo amn'ny loko ny maro samihafa ary eo ilay mpihira no manao ny hira zay ataony ami'ilay fifanonanana mafinaritra mihitsy mahita azy da karazan-javatra toy izany lay aseho hoe ranomasina fitaratra ary ny olom-bovonjy rehetra dia ijoro eo am'izany ranomasina fitaratra izany anao hira fidearana hirany mosesy fa le tena ranomasina zany di ambara eto fa tsy hisy izay ranomasina izay ny elanelana zany dia tsy hisy itsony mahatonga fisarahana eo amin'ny olona tsinona ny ranomasina faeto de naseho fa tsy isy ranomasinaany faharo tsy misy fahafatesana intsony any amin'io lanitra vaovao sy tany vaovao io tsy misy fahafatesana intsony tsy misy fasana zany any amin'io lanitra vaovao sy tany vaovao io eto vao tanteraka lalay teny karazana tantara nampieritreritra fo mbola tany amin'ny klasy ambaratonga fototra sy ambaratonga faharoa fototra tany amin'ny eppsi ny ceg zany zay nisy an'lay tantara hoe nitady tany tsy misy fasana fa nataiza nataizana lean'lay tovola de nahita toerana nisy fasana foana izy fa any amin'n'ity lanitra vaovao sy tany vaovao ity dia tsy misy fasana satria tsy misy fahafatesana re av-malalaapkalpstfara ary hofafany ny ranomaso rehetra am'ny masony ary tsy hisy fahafatesana intsony toy izany ety hoe tsy hisy alahelo na fitarainana na fanaintainany fa efa lasa ny zavatra tanoha engane isika rehetra re hava-malalo zay manaraka ity fandarana ity de mba ho anisan'ny olona zay andova ny olanitra vaovao sotany vaovao io ka hiainany zany atao hoe fiainana tsy misy fairapara momba any amin'ny fahafatesana izany tsony tsy misy fandevenana tssy pompe funebre na zareo lay mikarakara korbiara tsy misy tsony izany fa fifaliana mandrak'zay ary fiatanana tsy misy alaelo fa fahasambarana no iaina ny rehetra za ny lay paradisa ho manon'andriamanitra ho antsika re ava-malala fa telo voalaza ao amin'ny apokalipsy toko faharoaandiny fahafito fa asehony eto araka ami' vakiteny hitantsika eto hoe izay maharesy dia avelako ihinana ny avy am'n hazonaina zay eo ami'n paradisan'andriamanitra zay maharesa misy tolona tsy maintsy atrehantsika eto am'ty tany ty misy ilaina faharetana ny fiarahana am' jesosy kristy ny finoanao di ilaina mioribaka tsara mba tsy ho voahozongozona satria ny tanjo ololay ratsy dia ny anozongozona ny finoanao mba tsy hiantehranao intsony amin'y jesosy kristy rehefa tonga ny toezavatra savotra eo ami'ny fiainana ka mety ahatonga fanomezantsiny an'andriamanitra ka hiala hitady vaaolana amin'ny zavatra hafa ary zay no mahatonga ny teny ato ami'ty apokalypst hoe zay maharesy ty avelako hinana avy amin'ny azonaina n ti azonaina ty an di tsy azo ny oanina araka nefa nambarako teo aloha di zao nisy hazo anankiroa teo amin'ny edena uh, teoovoan'ny sa de ny hazo fahalalàna n tsara sy ny ratsy no no an'ny adamasevo de ny teny andriamanitra hoe alao hoe sorina atao ami's edena izy ireo ho an'nyivelan'ny sa edena fa sao de ihinana ny hazonaina ihany ko fa rehefa tonga any an-danitra isika any amin'ny ol anitra vaovao sy si tany vaovao io ry ava-malala dia ihinana ny azonaina isika anana faefana am'izany azonaina izany ary anana fiainana mandrakzay miaraka amin'andriamanitra ka zava-dehibe loatra izany ka enkany anao mba ho anisan'ny olona zay anana ny fandresena inona ihany ko ny tsy ho hita any amin'ny olonaanitra vaovao sy tany vaovao io hitantsika eto tsy misy mararyintsony tsisy hopitaly zany ihany araka ny karazany ava atrany amin'ny csb inq atrany amin'ny hôpitaly uh, lehibe klinika isan-karazany tsy isy tso ny andy tsy misy satria tsy misy marary fona atreo ny momba n- resaka fitsaboana zao ny voala za oami'ny apokalipsya toko faharoa am'roapolo andiny faharoa apokalypsy toko faharoa amroapolo andiny faharoa ary teny an-danon'ny roa amin'ny oly nysy hazonaina mamoa voa roa ambin'ny folo samy hafa sady mamoa isam-bolana ary ny raviny de ho fanasitranana ny firenena maro inona ny tiana o tenenina am'izany zany hoe ho foana atreo zany a ny aretina isika moa zany dia rehefa tonga any am'ny fiinina mandrakzay dia ny tena antsika io ihany no h tenantsika amin'ilay fiovana ndray mpiomaso i ny voalaza ri am'ny kôrintiana voalohany tokofadimy bfolo fa arakaraka ny inanaatsika ity hazonaina ity dia iverina ho amin'ilay toerana lay lay eta na nytoetra zay namorona an'andriamanitra ny olombelona voalohany isika ka ho tanoho raha lahlandava tsy misy a-fahanterana intsono zany ary tsy misy zazakely ihany ko fa ho tanora daholo ny olona rehetra ary ho tanora mandrak'zay satria tsy isy fahafatesana tsy sela ho faty intsony izany izay ahatonga nyireny fiketronana eo amin'ny tava sy eo amin'ny oditra isa-karazana ry ava-malala zava-dehibe loatra ny efa nomanin'andriamanitra ho antsika any koa di tsy misy trano fiangonana misy trano fiangonana tena tsara eto ambonin'ny tany eto ary misy ko de trano fiangonana araka izay zava-misy eo atoerana sasany ritsopeta aitsika moa zany ritsipeta izany fotaka no atoratoraka amin'ny karazana hazo ary tonga trano any amin'iny faritra Uh, bonglava iny a no tena ahitanana zany hoe trano rotsipeta izany de rehefa tonga ianao mijery fiangonana na fiangonana inona na fiangonana inona raha vao any ambany vohatra lavitra be de indro trano fiangonana tafibozakaa miaraka amin'ny trano rotsipeta ary ny ao anatiny a de tany fa tonga tiandreny vohitra kosa nefa ianao a de mahita trano fiangonana mitetina amina miliara maro fa any amin''la fiainana mandrak'zay de ambarany soratra masina ao amin'ny apokalipsia toko faraikrapolodahararolo hoe ary tsy nahita tempolo teo aho fa ny tompo andriamanitra dia ny titoa sy ny zanak'ondry no tempoliny tonga di andriamanitra mivantana zany no hitaantsika ary ny fanambaraany jana ihany moa any amin'ny epistily ny soratany epistily voalohany aoam'ny toko fahatelo dfaharoa de manao hoe ry malala ankehitriny aza de zanak'andriamanitra isika nefa tsy mbola na seho zay otoeantsika ratr' zay fa fantatsika fa raha iseho izy de ho tahaka azy isika fa ho hitatsika izy de zay tena endriny tokoa eny ry ava-malala ahita an'andriamanitra isika aryeo avy eo aminy iakoka eo anatrehany ka zava-dehibe ny oe mba anisan'lay andray anjara am'izany hoe ho tonga eo anatrean'andriamanitra iakoka eo anatrehany ary zay le ny tenenykohomaliny am'le hoe isaky ny voaloham-bolana isantsabata di ho avy nofo rehetra iakoka eo anatrean'andriamanitra engany io mba ho anisan'zany a isika rehetra any amin'y olanitra vaovao sotany vaovao io de tsy mila ny fanazavany masoandro intsony tsy hoe tsy misy masoandro fa tsy mila ny fanazavana masoandro itsony tahaka any hoe mandrehitra jiro labzia ianao na jiro petrôle ary rehefa arehitrao ny jiro elektricité na de ataontsika hoe soixante oaty fotsiny na quarante oaty aza de efa maharesy ny azavana alefa n'lay jiro labzia na lay jiro petrole mainka moa fa atao hoe projecter mil oaty no no mirehitra de zany n mahatonga ny volaza hoe any amin'nylanitra vaovao sotany vaovao io di tsy mila ny fanazavaan'ny masoandro fa andriamanitra no anazav araka vlza o amin'ny andinnyftelo mraol amn'oapokalyps <laughs> tokfa'apo ary ny tanàna tsy mba mila ny masoandro na ny volana mirapiratra aminy fa ny voninahitr'andriamanitra no nanazava azy ary ny zanak'ondry no fanazavana azy hitantsika eto amin'ilay oe fanazavana azy amin'nyteny grika nyheviny di oe ny zanak'ondry no jirony zany mahatonga an' jesosy ny teny hoe za ny fahazavana zao tontolo zao tsy fahazavana raha-panahahy fotsiny ihany no itenenan' jesosy ezay fa any amin'ny olanitra vaovao sotany vaovao io di tena hitondra fahazavana mamirapiratra am'y voninahiny ary atefatsy amintsika ko izany voninahitr'andriamanitra izany taditinao ve mosesy ny ona tamin'anriamanitra atao ami'ny tendrombohitra sinay fa rehefa niverina avy any izy di namirapiratra ary tsy zaka n'nyolona nahitany mosesy ny verina avy any tendrombohitra ny ona tamin'andriamanitra nandray ny voninahitr' andriamanitra kanefa mbola olombelona mpanoitan mosesi ny amn'izany fa maika moa fa isika zay tonga eo anatrean'anriamanitra andray izany voninahitra zany ako fa anian'adiamanitraoa da tsy tsy misy voambolana azo itenenana hoe tahak nyahoana ny azavaana zany fa de entinylaza izy oe tsy mila ny fanazavaany masoandro fa adriamanitra ny voninahia mazava ho azy fa tsy misy alina ihany koa ao araka olaz ami'ny apokalpsi tfh ary tssy alina itsony ary tsy mba mila fanazavan'ny jirona ny fanazavaanymasoandro izy fa nytompo andriamanitra no hanazava azy rehefa tsy misy ny alina tsy misy atahorana ihany ko zany tsisy adroba tsisy mpamakitrano tsy ilaina ihany koa ny ny securite satria ts isy angalatra itsony ihany na adoaay et moa deza o a'ny apokalpsa too fa aoyamao manao hoe ary ny vavahadiny tsy arindrina kory amin'ny andro fa tsy mba isy alina ao zany hoe na andro na alina zany de tsy isy vavahadihidy ts isy alina moa zany satria mana oanaazvmandrakaiva ny voninahitr'adaata ny zava-dehibe de zao e samitongany tsika rehetrarehetra mangatah amin'andriamanitra manatolona ny jesosy kristy mba ho anisan'ny olombonjeny ianao de ho hitanao zany zavatra izany satria andriamanitra de efa nanomana paradisa ao antsika aoam'yromanina toko fahateloambeyfolo adiny faharoambe folo dea miteny ny soratra masina manao hoe efa ho lasa ny alina ka efa mbiakay kokoa ny andro ko aoka ao ary ntsika ny asa ny maizina ka hitafy tsika ny fiadian'ny mazava andray an'y kristy sika hitafy ny fiadian'ny mazava ho lasa zao alina mikitroka miteraka fa horina ho an'ity zao tontolo zao ity fa ho avy ny maraina vaovao zay ho maraina mamiratra mandrak'izay ao matiotoko fahenyna ha dia miteny jesosy hoe fa miari arena ho anareo any an-danitra izay tsy misy kalalaona arafesina manimba sady tsy misy mpangalatra na manamo trano na nymangalatra tsy misy satria olona olo marina mitovytoetsaina amin'i jesosy kristy avykoa ny olona miaina any amin'izany ka andriamanitra ny tantsika tsi raray avy avy amin'izany mba tsy anana feritreretana ny am'ity zavatra ny tany ty tsonytsika fa eritreritra ny any amin'io lanitra vaovao io tsy isy tsony zany ny oe fanidina trano araky nitantsika eto mihidy mafy gri de protection sy ny vasety isan-karazana tsy isy izany satria milamina any amin'n'io paradisy io ary et dia tsy misy koa ny ozona tsy isy ozona inytsony araka 'y volaza eo am'yfateo amin'ny apokalipsi toofahaol ary tsy isy ozona intsony fa hoviana moa ny na tonga nyti ozina ity ao'n genesisy tokofaaeofafiofolo de ny teny andriamanitra tamin'ny adama hoy izy eto hoe ary e koa izy tamin'ny adama satria efa ny haino ny feony vadinao ianao ka ny inananao ny azo zay anandrarako anao hoe aza ny inananao zany de vo ozona ny tany noho izay nataonao fa horiana no hinananao ny vokatra amin'ny andro rehetra iainanao ny tany aloha zany eto ny tena nozonon'andriamanitra ary zany mahatonga nyity tany ity feno fahoriana satria voaozona ty planeta tany misy antsika ity fa le lanitra vaovao sotany vaovao tsy misy ozona intsony zany mahatonga iny maniry tsilo ery izany tany izany o ami'ny andinyny vavalo amb' folo kanefa tsy ny tany ihany no voaozona fa rehefa tsy miaraka amin'andriamanitra koa inao de mety andray ny ozona araka ny voalaza ao am de tolono mi toko fa fito amboroapolo manomboko ami'ny andin'ny fahadimy amben folo dea voalaza eo hoe ozonona zay olona manao sarinjavatra voasikotra na sarinjavatra nidina izay fahavetavetana eo masonyi jehova hozonina izay manao tsinotsinona ny rainy sy ny reniny ho zonona izay mamindra n'ny faritaniny namany ho zonona izay mampivillalana mampivililalana ny jamba ho zonona zay manao fitsarana miangatra inny vahiny sy ny kamboa tiarin'ny mpitondratena ho zonona zay mandry amin'ny vatiny rainy ho zonona zay mandry amin'nybiby ho zonona zay mandry amin'ny anabaviny ho zonona zay mandry amin'ny rafozany vavy hozonona zay mamelin'ny namany ao a'ta ozonna zay mandray kolokolo afaty olona marina hozonna zay tsy mankato ny teninyity lalàna ity tantsika m'zany hoe voaozona rantany rehefa tsy manaraka n'andriamanitra koa isika ka manao andreo karaza-pahotanareo de voaozonaah ireo no mahatonga ozona rehefa tsy manaraka nyfakmankato ny tenin'ny lalàna ny tenin'andriamanitra izany rehefa tsy mankato ny tenin'andiamanitra tsika de mety adray zanyozona zany koa mahafisinange zanyoam jeremi e jerem zao nolazain'i jehova andriamanitra ny israely ho voaozona izay olona tsy mankatòa ny teniny izao fanekena izao ka izany ry hava-malana mahatonga mampirisika hoe enohoy ny tenin'y jehovah araho izay ambaran'andriamanitra fa zay rehetra manaraka ny tenin'andriamanitra manaraka izay lazain'n' jehova manaraka ny hevitraandriamanitra dia tsy andray ozona izy eto amin'ity tany ity ary indrindraindrindra ho tafiditra ny an-danitra izy a ka tsy ho voaozona tsy isy ozona intsony ihany

ozonona nyarinao sy ny vilifanao vamofinao ozonona nyateraky no. ny si kibonao no sy nyvokatry no ny taninao ary ny ateraky ny omby sy ny ateraky ny ondry amanosinao hozonona ianao raha miditra ary ozonona ianao raha mivoaka naizanaizany izany toerana misy ianao dia voaozona avokoa voaozona ny tany a voaozona ny tena voaozona ny fitaovana voaozona ny biby izay anananao no manontolo izany dia voaozona daholo fa rehefa miaraka amin'andriamanitra ianao ka manaja ny teniny mino azy mandeha nmpitiavana manaraka ny toroheviny manaraka nytaridalany dia ho tafiditra any amin'yla lanitra vaovao sotany vaovao ianao dia voalaza o amin'ny apokalipsya toko faharoa ambyroapolo izay efa ny vakitsika tany am-piandohana deo hoe tsy hisy ozona intsony apokalypsya toko fa araiky am'roapolo andiny fafeto ambyroapolo ary tsy mba hidi tao mihitsy izay tsy masina na zay manao vetaveta na izay mandainga fa izay voasoratra ao anatin'ny bokony fiainana izay hany zanak'ondry ihany tsisy voaozona ntsony ihany satria olona voasoratra ao mn'ybokyny fiainana ny olona izay iaina any engale enao zay manaraka izao fandarina izao mba ho anisa'ny olona zay ho tafiditra ao am'izany fa zay maharesy no itoetra ao araka ny voalazy o amin'ny andignynyfafito am'idy apôkalypsy toko fa raiky am'roapolo ity zay maharesy no handova izanyzavatra izany ary ho andriamaniny aho ary izy ho zanako ry ava-malala andriamanitra ny hitantsika tsirairay avy ampahery atsika ka ny am'reo fianarantsika ny tenin'andriamanitra teto hoe inona no lazain'andriamanitra be deibe ny zavatra lazain'andriamanitra fa herinandro ihany ny rahantsika teto fa talohan' izay dea efa misy zavatra a lazaina tamintsika teto ary aorinna an'izao koa dia mbola efandimbeto ireo mpitandrina samy hafa zay itondra ny tenin'andriamanitra amintsika meteza ry ava-malala mba hiaraka amin'andriamanitra mandrakariva anaraka ny sitrapon'andriamanitra atoloran'andriamanitra ny tenanao minohan' jesosy kristy tompo ekeo nyfahotanao manaraha ny marina manombokaizao mba hahanana n' izany paradisa zany ianao satria izany ny fanambaran tenin'andriamanitra bokyray fotsiny ihany ny tena nankatsiaka ny famariparitana ny paradisa teto de ny apokalipsy noho izany de zao raha tea hita mihoatra noho izany ianao a di manolora tena de ho hitanao tokoa ny tena zavamisy marina any amin'io lanitra vaovao sy hitany vaovao io maniry hahitanao any amin' zany toerana izany any koa andriamanitra ani hitantsika tsi raharay avy nde ntsika iaraka hivavaka ny sotra ny dera ny ajy any voninahitr'andriamanitra o dia tolotrai sy asandratra y ary aterinay o anao fa ianao rery any no afaka ny tay anay nandritra nyterinandro zay nrahnay naino nyteninaoty nandray zay volazanao tao anatin'ny soratra masina mankasitraka anao zay andriamanitra o noo ny fitantananao izany fotoana izany ka enkan zahay rehetra zay niara-nano naranjery ary niarnantra nteninaonmy ea ay ainao avelanao nyelokay ary homenao fiainam-baovao zahay ary mba kristy no ho velona tao anatinay tsirairay avy ary dia mba hitafy ny fahamarinana izahay ary andray ny fahamasinana avy aminao ka homenao ery ny fanahymasina mba hazonay manaradianao ary eo mpiandrasanazany lanitra sy tany vaovao izany dia manampiana y tsirairay avy mba ho tafaorina mandrakariva ao aminao jesosy kristy hatanjaho an-trano ny finoanay ary mio fahaherezina izahay mba haharitra hatramin'ny farany dia mba handova ny fiainina mandrakizay anie izahay tsiraray avy dia ianao andriamanitro no hamen ny zavatra rehetra tsy feny teto ary amerimberina amin'ny alalan'nyfanahymasina kosa zay rehetra vaoalaza dia noho ny fahasoavanao kristy mahavonjy no anan-dratanay sy hanononanay zany vavaka izany amen ho aminao mandrakariva anie ny fiadanan'andriamanitra sy ny fahasoavan'i jesosy kristy tompo an ary mba hampiray antsika mandrakariva ny fanahymasina makasitraka fenoanao nanaraka tramin'ny faranya ny fandarantsika nandritra ny herinandro raha sitrapoan'andriamanitra dia mbola ioona amin'ny fotoana manaraka indray isika koa dia andriamanitra ny fiadanna omba ntsika tsirayray avy veloa matompoko